Kingam-panahy, nampitondrany lohateny hoe Tsy ekena. Tsia, tsia, tsia. Ho aiza moa ry zalahy? Ny zava-bita ty toa sais pas quoi. Tsisy hanaiky an'io ka ne laisse pas comme ça. Ary aoka ho tadidio fa je suis toujours là. Dès le début, je refusais ce que tu as fait. Et jusqu'à maintenant, mon sentiment ne change rien et jamais. Ça fait à cause de ça que je suis vraiment désolé. D'après aussi mon inspiration très très élevée. Évidemment que je suis en train de fâcher. Ajanony ihany fa tsy ekeko mihitsy raha mbola izaho no Patrick Désiré. Ka tsy ilaina ny hevitra avy aminy satria anisan'ny mauvaise idée. Koa mipetraha tsara fa tsy mba mety. Eny fa na dia there is now a count for a test. I refuse your idea because you lie and you are astute, Mr. Klaus. Je n'aime plus ce mentalité-là et je ne préfère totalement à toi. Rehefa tsy ekena izay dia atao hatramin'ny farany. Mitovy amin'ny tsy fiombonana amin'ny ratsy ihany izy ity ka mijoroa amin'ny marina hatrany. Tsy ekena sy tsy ilaina satria tsy mila hevitra diso ary alevina tanteraka sao mety hahatonga ny fiainana hasiso. Masiso ary tena ho voretra sy haloto. Na ny saina handray izany azo antoka fa ho donto sy ho dondrona toy ireo olona sy tsy mahalala fahalalana, na koa ireo lazaintsika fa olona toy ny ireo tsy nandalo fianarana. Ny fandavana sy ny tsy fanekena aoka aleo ampiharina eto anatrehan'ny firenena. Ka izany rehetra izany mila fantarina satria misy ny mpanavendrana ka hahatonga anao tsy hahatsiaro tena. Mila isika manatsara sy mandamina ny tokony ho atao kanefa tsy mila forcena. Noho ny antony raha samy mifamahan-dalitra tsy mba tsara ka ny tena izy aleo refusena. Ho laviko amin'izay mihitsy. Sady hanomboka contreko araka ny tokony ho izy. Donc je prise toujours ma décision ça fait ou ça veut dire que je suis la partie contre de tous les peuples provoquants. De faire quoi Pour faire le mensonge About you make my blood boiled. Ensuite, perturbe total plus dérange. And because they make my feel tired. Je peux corriger toutes les fautes à faire. Ni je ne suis jamais satisfait. Or, l'homme n'est pas parfait. Bref, ou enfin, on a beaucoup d'exprès, mais on trouve aussi des choses inexprès. Nosoratany izaho Patrick na hoe Kinga.